Androany dia nitsodrano sady nanome mari-pankasitrahana ho an-dRamatoa kely Marthe Rasinirina, atleta malagasy ho fampaherezana sy fanohanana azy ny ben'ny tanàna Antananarivo Renivohitra, Ramatoa Lalao Ravalomanana. Sary avy hatrany ary. Niarahaba manokana an-dRamatoa kely Ralisinirina Marthe, izay nandrombaka medaly volamena teo amin'ny sehatry ny atletisma nandritra ny lalao Anosy farany teo izay notontosaina tany La Réunion, ny ben'ny tanànan'Antananarivo Ramatoa Ravalomanana Lalao. Nanararaotra ny fotoana ankaherezana ity atleta ity no sady nanamafy ny fanohanany koa ny ben'ny tanàna ka nanolotra mari-pankasitrahana izay nahitana valopy misy lelavola mitentina 1 tapitrisa ariary. Tsara fahatongavana tokoa izao fanohanana izao satria hiatrika ny fiadiana ny tompondaka nasionaly any Ambositra Ramatoa Kely Marthe. Misaotra betsaka amin'ny Madame le Maire sy ireo mpiara-dia aminazy nanolotra anazy izao lelavola sy mari-pankasitrahana izao. Dia misaotra manokana ihany koa amin'ny Monsieur Délégué izay nanampy be ana mba nahafahako manomana an'ilay sport ho tonga amin'ny ambonimbony kokoa sy ireo mpiara-dia aminazy rehetra. Nilaza kosa Andriamatoa Ramiaramanana Patrick, filoha lefitra ao anivon'ny kaominina Antananarivo Renivohitra, fa ho averina indray ny Union Sportive de la Commune Urbaine d'Antananarivo na ny USCA. Averina hatsangana eto anivon'ny commune izany ny USCA na hoe Union Sportive an'ny commune Antananarivo ary tsy ho diso anjara amin'izany ny atletisme izay anisan'ny hajoro ao anatiny. Nilaza i Ralisinirina Marthe fa vonona ny hitondra avo ny anaran'ny kaominina Antananarivo Renivohitra eo amin'ny sehatra misy azy.